zao koa mba te hametsaky fanontania. Oh, ye. Zahay teo zany laha nijanjinao e. Ia nisy expérience voalohany nataonao, nanao resaky machine-bary iny, de fa nipetsaky ta Thaïlande iha. Lafa nitojo problème nangalaky rivojivotsy ta Maurice tany. Androany iha chairman PDG na groupe raiky. Manao va-et-vient iha entre en Allemagne, Madagascar, d'autres pays, zahay ho an'izay mpagnaraka anao aloha tena mahita hoe mi-voyage iha. Devant antsika retoa nefa misy tanora, étudiant, ao ty niboaka amy famille zany tena tsy misy entrepreneur zao mihitsy le famille zany. Tsy misy an'le gnazo volaninao hoe ah mba mana ray aman-dreny entrepreneur de mety afaky mbeo facile kokoa zany le hanombohany. Ino zany mety message azonao apasy amin-drozy reo, tout en sachant hay soa hoe laha vao miditsy anatin'ny tontolo resaky fandraharahana io, hainao soa hoe maro biby défi anatin'io ao zany. Fa ino zany mba message zany du haut de ton expérience amin'ny place misy anao amizao par rapport amin-drozy zay ataontsika hoe from scratch ohatrany ny anglais reo mahay azy zay, manomboky ataontsika hoe amin'ny faran'izay kely indrindra zany. Ino zany mba message mba azonao zany mba tianao apasy amin-drozy reo? Merci. Oh là là, ça c'est la question à 1 million de dollars. Za zany mahita hoe ny blocage tsika olombelo rehefa vao manomboka de tsika ihany. Zay ilay izy. De ny anara misy message tiako atao a, arakaraky n'le ambition anao sy zavatra tianao tongavana no tokony fihetsika anao. Maro olo zany ohatra hoe ah za te handraharaha, ok, de nefa na ataontsika hoe na amin'ny fokontany misy azy ary izy, ohatra hoe angatahana service a, hoe mamafa lakoro na miara-mamafa lalana antsika amin'ny sabotsy a, tsy avy, ok. De zavatra ohatra reny, ny ahy zany exemple simple tena itondrako azy, ny tiako tenenina anareo voalohany a, nianatra teto papako sy mamako lettre malagasy. Donc mpiasam-panjakana 700 000 ariary karamandreo rehefa retraite, tsy haiko zay talohan'izay kely zany. Tsy fonctionnement nay anatin'ny adiny 1 aby zany tsy mahavita, ok. Tiako teneny zany, za tsy zanaky ny olo mpanefoefo, tsy hoe nianatra amin'ny école be manao akory, nianatra amin'ny lycée public, de avy eo niezaka aho sady miasa nianatra atao amin'ny INSCAE. Zany hoe rehefa atoandro aho mianatra, rehefa après midi, à la fin de la journée aho miasa. De zay ny amelomako azy satria zay tiako. Papanay nampirisika anahy foana mila manao, satria za CRC aho, mila manao ino anaran'ity, polytechnique, fa za mbola tsy vita bac za fa nieritreritra ny monde des entreprises zay m'intéressé anahy. Zay zany ny zavatra tiako hoe miaina ao anatin'izay e. Le idée tsy hoe hanam-bola fa miasa aloha déjà efa mahafinaritra. Mahita asa ianao comptable, efa faly ianao hoe miasa amin'ny entreprise a, mahita olona hafa, mianatra amin'le chef, le deba. De zay mila manao volontaire. Za mbola comptable de tadidiko premier jour, première semaine niasako, niteny patron anay tamin'izany tamina cabinet d'expertise comptable hoe misy rattrapage atao amin'ny weekend a, iza zay mazoto a 2 jours mamita comptabilité na société zay ngamba iny afaka tononiko anarany, be masoandro, plantation be masoandro. Za manangatanina voalohany hoaniko zany oa. De roa zay, za sy Tiana, papatina zay fiantsonay azy, zay roa nanao azy 2 jours tsy matory ao amin'ny bureau zay, manao saisie manomboka amin'ny 8 maraindray jusqu'à amin'ny 2 maraina, de matory eo amin'ny canapé ny société ao, de raikitra indray vao miditra olona rehetra tsy maintsy mitsangana anao fa tsy hoe valapatra tory ao, de tohizana. De tiako tenenina zany a, 99 % ny olona tsisy tianao effort, nefa ianao raha ianao zany le tianao hoe ianao le remarqué ny olona sy tian'olona iaraha miasa, de tokony miavaka zany ianao. Tsy haiko zay ngamba mahatonga anay sy Asina koa matetika tafiresaka foana, satria Asina voisin ko a, sahi miavaka amin'ny hafa hoe zay Asina zay le izy. Donc mila an'izay fahazotoam-po zay, mila miavaka anao, ok, manome ny teniny mena. Za misy olona zao hitako hoe ohatra hoe miresaka ah, tsika andeha hanao misy formation rapitso e, manomboka amin'ny 8 hoe zahay participer, de mivoaka alina, de efa miteny ianao efa mitsivy zao fa tokony hody, ah mbola eo hatramin'ny 2 maraina. Tonga le formation, tonga anao, tsy hita le olona. Zany zao le olona problema sarotra zany ny inoana hoe zany olona zany a raha nangana société amaray de androso, tsy presque tsy possible raha tsy hoe mety kisendrasendra. De tiako tenenina zany io, tsy resaka vola, tsy resaka fananan'le ray aman-dreny connexion. Zay manana zany araba soa, araba tsara, zay nanaovan'Andriamanitra azy a, saoran'Andriamanitra. Fa zay tsy manana, anjarantsika ny mohitra, anjarantsika manao effort, anjarantsika mianatra. Ny mianatra tsy voatery boky, miresaka amin'olona, mijery ataon'le olona. Za curieux foana, zay olona niasako a matetika nanontany supérieur hiérarchique foana hoe ahoana fanaovana an'ity, ahoana fanaovana an'ity, de ampianariny reny, de reny olona reny foana. Nefa rahampitso, rahampitso amaray sy afaka amaray, reny ihany manampy anao. Za tamin'ny Star anie tamin'ny 2006 a andeha hanao vacances no diko taty e, de olona niara-niasa amiko taloha ny teny hoe: "Ah, heureusement tsika fa mifankahita, efa nitady anao mihitsy zahay io, fa misy poste ao amin'ny Star ao créena, de ianao hitanay mety aminy." De tao a mandra-pahatonga ny presque 2009. De zay le izy tiako tenenina zany a, ny hafatra azoko atao de zay fotsy: zay zavatra ataontsika, ataovy zay maximum afaka ataonao, fa vao miresaka ny olona tonga de ianao foana référence voalohany ao anatin'iny. Zay ngamba fa misaotra antsika.